Salama e! Laly tsara by laly e! Mbola tsara vô! Andeha hanao fizahantany isika, andeha hitsidika ny garan'i Vohiteza. Raha vao miteny hoe gara Vohiteza dia ny lalamby TCE Tananarive Côte Est. Hitsidika ihany koa ny pont-n'i Vohiteza amin'iny lalamby TCE iny ihany. Ny pont-n'i Vohiteza mantsy ny pont farany tery indrindra, le pont le plus étroit amin'iny lalamby TCE iny. Fa aiza aloha no misy an'i Vohiteza e? Vohiteza dia zana-tanàna ao anatin'ny fokontanin'i Mahatsara, commune rurale Ambolotandroroa. Mazava izay a! Any eo commune rurale Ambolotandroroa izany no misy anazy a, any amin'ny fokontanin'i Mahatsara, fa zana-tanàna ao anatin'ny fokontanin'i Mahatsara i Vohiteza. Tenenina tsara ohatr'izany satria misy Vohiteza koa mantsy a, any amin'iny ranon'i Namandrahana iny, any amin'ny Samara iny, fa ilay gara Vohiteza izany no resahantsika sy ny pont-n'i Vohiteza. Ahoana ary ny hahatongavana any Vohiteza? Ny lalana voalohany aloha dia mandeha machine na mandeha train. Ny misy ny garan'i Vohiteza mantsy dia eo amin'ny PK 353 032 plus 032, miala avy eo amin'ny gara Mangia zany izay 371 plus 400 dia 18 kilometatra eo zany amin'ny lalamby avy eo amin'ny gara Mangia mankany amin'ny gara Vohiteza. Raha izay. Isan'ny hahatongavana any Vohiteza ihany koa ny mandeha laka moteur. Mandeha etsy amin'ny port fluvial Manangareza ianao dia isan'andro isan'andro dia misy lakana mankany Vohiteza. Izany hoe manaraka an'iny canal de Pangalana na ny canal de Saint Epe iny hatreo Ambodisaina, eo amin'ny ranon'Ivondro izany dia mankany amin'iny ranon'i Nosy Vy, ohatran'ny hoe ho any Ambolotandroy iny, fa avela ny lalana mankany Ambolotandroy amin'ny rano izany fa mivily indray ianao mbola amin'ny ranon'i Nosy Vy iny ihany, avy eo dia manaraka ny ranon'i Lohalakana dia tonga soamantsara any Vohiteza. Roa izay. Ny fahatelo hahatongavana any Vohiteza ihany koa dia mandeha etsy Ambolomadinika ianao, etsy amin'ny gare routière, mandray taxi-brousse mankany Mahasoa, ya miaraka amin'ny GRV iny ianao izany, dia mandray taxi-brousse ianao mandeha hatrany Mahasoa, dia eo Mahasoa indray ianao no miala. Eo ianao izany, eo amin'ilay pont lavabe iny indray ianao no mandeha tongotra eo amin'ny 3 kilometatra eo. Izany hoe avy eo pont ny Mahasoa ianao dia misy pont anankiray dia mandalo an'iny Tsangambato iny, mandeha hatrany ianao dia mandalo an'i Ambalabe, Vatokanga dia tonga amin'ny pont ny Vohiteza. 3 kilometatra izay no ataonao dia tongotra. Afaka misafidy ianao izany amin'ireo lalana telo natoroko ireo. Fa ho resahantsika amin'izay ary aloha ilay pont ny Vohiteza. Ny pont ny Vohiteza hozy tsika no pont farany tery indrindra. Izany hoe ny refiny aloha, ny halavany dia 27 mètres, ny sakany dia 4 mètres. Farany tery indrindra amin'iny lalamby TCE iny. Fa naninona hozy ianao no lasa tery be ilay pont ny Vohiteza? Toy izao ny fanazavana. Tadidintsika tsara fa tamin'iny lalamby iny, tany aloha tany dia tamin'ny mbola andron'ny vapeur, izany hoe ry be setroka izany, dia wagon kakazo lomasinina somary kelikely ihany no nampiasaina. Rehefa tonga ny diesel sy nampiasa an'ilay voiture métallique na le wagon vy ireny tsika dia lehibe ireny, dia tsy hoe koa hoe diso refy le pont fa ny lehibe ny fitaovana nampiasaina ka dia lasa kely izany an ny elanelana eo amin'ilay pont, zara raha misy centimetatra mihitsy anie izany e, raha amin'ny pont ny Vohiteza io. Raha mandeha lalam-by ara moa tamin'ny fotoan'androny dia misy filazana mihitsy amin'ny gara Mangue hoe tandremo eo anelanelan'ny gara Ivondro sy Vohiteza ny mamoaka loso ny tanana, il est dangereux de se pencher, izay mihitsy no tenenin'ilay izy amin'ny teny frantsay mantsy izy tamin'izay fotoana izay ka. Pont le plus étroit, farany tery indrindra. Ny ranon'i Lohalakana hoy isika no. Impitana eo amin'ny pont ny Vohiteza io, misy raha misy voay amin'ny ranon'ireo lakana io mandeha zany. Géographie ny Toamasina 2 amin'ny faritra atsinanana zany, any ambonimbonin'ny tanàna lavitra ny atao hoe Nosy ny Fasina zay, mbola ny alohaloha any avy any no source na ny lohan'iny loha lakana iny dia mandalo eo amin'ny pont ny Vohiteza izy dia mivarina any amin'ny lakany Nosy Vy. Mandeha zany géographie zany. Zay aloha zany ny momba ny pont ny Vohiteza io. Raha ny garany Vohiteza indray, ny pont ny Vohiteza hotsika dia eo amin'ny PK 353 plus 200. Raha ho any amin'le gara indray anao zany dia eo amin'ny 180 mètres eo dia tonga am zany hoe mifanakaiky ilay le pont ny Vohiteza sy garany Vohiteza, satria ny garany Vohiteza dia PK 353 plus 032, zany hoe tsy ampy 180 metra na 180 mètres zany dia tonga eo amin'ny garany Vohiteza. Tamin'ny taona 1960 no nijoro ara-panjakana izany garany Vohiteza izany. Fa naninona ozy ianao taty amin'ny 1960 vao nisy zany garany Vohiteza izany? Toy izao ny fanazavana: tany aloha tany mantsy dia ny lalamby avy any nandeha nanaraka tany Mahatsara, zany hoe avy amin'ny garany Mahatsara dia mandeha ty Toamasina, avy eo Mahatsara zany dia mankany Ankarefo. Fa nanomboka tamin'ny taona 1961 kosa ny zotra an-dalamby dia nivily, zany hoe nanaraka n'iny Vohiteza iny, ka zay no nahatonga ny hoe tamin'ny 1960 vao nijoro ny garany Vohiteza. Rehefa miresaka ny garany Vohiteza tsika, rehefa amin'ny fotoanan'ny campagne ny letchi, rehefa misokatra iny ny campagne ny letchi dia maresaka be eo amin'ny garany Vohiteza eo mandra-parain'ny andro, animation goavana be mihitsy, olona be dia be no tonga eo manao ny raharaham-barotra zany, ka dia azo lazaina zany fa toerana maresaka zany i Vohiteza amin'ny fotoanany letchi. Ny entiko nandeha nitsangatsangana ianao, nanao fizahantany sika tany amin'ny pont ny Vohiteza, pont farany tery indrindra amin'ny lalamby TCE, le pont le plus étroit, eo amin'ny PK 353 plus 200. Ny entiko ihany koa nitsidika ny gara Vohiteza izay tsy lavitra ny pont, ny gara Vohiteza izay PK 353 plus 032. Somby tsara e amin'ny dian'ny tantara manaraka.